Ry fianakavian'Andriamanitra manerana izao toy izao izay manantena ny fanjakan'ny lanitra fa aleo mahita anareo. Izao no Kevin, instructeur ao amin'ny lanitra voasitany vaovao sy ny Trongy fiangonan'i an'i Jesosy. Izao no hanolotra anareo ity fandarana ity amin'ny androany. Tonga soa ianareo rehetra izay marika ity seminera ity izay mahakasika ny fitondran'ny vavolombelona ny faminaniana sy fanatanterana ny fanambarana izay fanekena vaovao an'Andriamanitra. Ankehitriny ity seminera ity dia mizotra amin'ny dikateny maro samihafa ary voajery manerana izao tontolo izao. Taoriana nahitan'ny pasteran'izao tontolo izao ity seminera ity mandrak'androany dia maro amin'izy ireo nandefa mesazy mahafinaritra sy manohana ary feno fankasitrahana. Misaotra anareo rehetra izay manatrika ity seminera ity ary manantena hoe androany indray dia io androm-pahasoavana sy fahatsapana lehibe amin'ny alalan'ny teny. Ho toy ny fanambarana toko faharoa ambin'ny folo izay nojeretsika tamin'ny farany izay ao anatin'ny fijorana vavolombelona ny faminaniana sy fanatanterana ny fanambarana izay fanekena vaovao an'Andriamanitra dia hijery ny fanambarana toko fahatelo ambin'ny folo misimisy kokoa indray isika amin'ny androany dia handray an'ny John Gregory Quack isika izay filohan'ny fokon'ny Bartolomeo, izy no hitondra ny teny amin'ny androany dia horaisika amin'ny tehaka mafy be izy. Ry mpitarika sy mpanaraka seminera ary ireo mpino rehetra izay manerana an'izao tontolo izao, ianareo izay maniry ny azo ny fanjakan'ny lanitra ary te hiaina amin'izany fiainana mandrakizay izany, fifaliana ho ahy ny miaona aminareo androany. Misaotra anareo ny amin'ny fanatrehanareo an'izao seminera mahakasika amin'ny fanambaran'izao izay karakarain'ny lanitra vaovao sy tany vaovao sy ny Trongy. Izao no John Niol Quack izay nividiana tamin'ny anaran'ny Bartolomeo izay iray tamin'ireo mpianatra Jesosy. Androany indray isika toy an'ny tamin'ny farany ihany dia hiresaka aminareo mahakasika ny votoatin'ny fanambarana toko fahatelo ambin'ny folo. Ny fanambarana toko fahatelo ambin'ny folo izay hojerentsika lalina androany dia mitondra ny lohateny hoe ny olom-boafidy izay nandray mariky ny bibidia ary namadika. Ato amin'ity fanambarana toko fahatelo ambin'ny folo ity tsika no hijery an'ilay 1966 na 666. Io ilay isa izay ao anatin'ny baiboly izay manaitra ny sain'ny mpino rehetra manerana an'izao tontolo izao. Inona ary ny eritreretinareo hoe mety ho hevitra izany 1966 izany na hoe 666? Ho lazaiko aminareo androany ny fanatanterahana izany amin'ny alalan'izay teny ho zaraina androany. Arak'izany dia mino fa tena hiaino tsara amin'ny fo isika rehetrarehetra. Voalohany indrindra ary aloha jerentsika ny fintin'ity fanambarana toko fahatelo ambin'ny folo ity. Ny teny izay hojerentsika androany dia ilay teny izay nisoratany Jaona izay zavatra hitany tany anaty fahitana 2 taona lasa izay. Ary io teny io rehefa tonga amin'ny fotoana fanatanterahana dia tsy tena hoe tanteraka arabaky teny araka an'izay voasoratra tao amin'ny fahitana fa kosa izay tena hoe fanatanterahana ara-batana, izany hoe zavatra tena nitranga no hitantsika. Dia izany hoe raha izany zany dia ilay mpitarika anam-panantenana zany dia ho avy hanatanteraka n'izany fampanantenana izany. Andriamanitra izay naminany sy nanome fampanantenana tamin'ny alalan'ny Abrahama dia tonga indray tamin'ny alalan'ny Mosesy mba hanatanteraka an'izany. Ary Andriamanitra koa dia nitondra faminaniana ny teny fampanantenana tamin'ny alalan'ireo mpaminany rehetra tao amin'ny testamenta taloha ary tamin'ny alalan'i Jesosy indray izy nitonga hanatanteraka n'izany faminaniana rehetra izany. Dia mitovy amin'izay mihitsy zany amin'ny fiaviana faharoa, Jesosy dia ho avy hanatanteraka indray n'ilay faminaniana izay nambarany tao amin'ny testamenta vaovao. Fa mialohan'ny fanambarana hoe tanteraka, izy dia niafina ary tsy nisy nahafantatra mihitsy. Fa rehefa tanteraka kosa, izany hoe rehefa mipoitra amin'ny fanatanterahana dia lasa tsy afaka ho afenina izany na hoe hanaovana lainga indray. Dia amin'izao fotoana izao ary hijoro vavolombelona aminareo mahakasika ny faminanian'ny fanambarana. Ho lazaiko ihany koa ny fanatanterahana mifanaraka amin'izany ary indrindra ny tena zavatra nitranga marina. Jesosy dia niteny hoe ireo izay miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra dia ireo izay mitandrina ny teny voasoratra ao amin'ny fanambarana ary ireo izay tsy manampy na manala n'izany teny faminaniana izany. Dia vokatra izany dia mino fa ireo mpitarika rehetrarehetra, ianareo rehetra dia afaka ny hiaino tsara n'izao fampianarana izao ary afaka ny atsapa sy ahazo tsara ny tinam-bara dia afaka ihany koa ny ampita sy ampianatra an'ireo mpino mpikambana ao aminareo. Dia mino ihany koa zany fa afaka isika rehetra miaraka ny hinotanteraka n'izao tenin'ny fanambarana izao ary afaka ny hiditra any amin'ny fanjakan'ny lanitra ary tsy manampy na manaisotra ny tenin'ny fanambarana. Ny toerana izay misy an'izao trango izao dia ao amin'ny tempolin'ny lanitra, tabernakelin'ny lanitra izay hitantsika ao amin'ny fanambarana toko fahatelo ambin'ny folo ny 1:9. Ary ny fanatanterahany dia ny lanitra, izany hoe ny tempolin'ny tabernakely.
Zany hoe ilay tempoly ny tabernakely ny lanitra izay namadika. Ary ny antony ny antsoina ny toeran'io hoe lanitra dia satria tao amin'ny toeran'io no niasa ireo anjely 7 ireo kintana 7 izay hitantsika eo amin'ny fanambarana toko voalohany, faharoa ary ny fahatelo. Ary raha ao no misy ny kintana dia tsy lasa lanitra ve izany toerana izany? Sa tsy izany? Ao amin'ny Matio toko faha 4:7-20 sy ao amin'ny fanambarana toko faha 9. Ny lanitra zany hoe ny masoandro, ny volana ary ny kintana dia ny amaizina ary ny raraka tamin'ny tany. Dia io ihany ilay lanitra ao amin'ny fanambarana toko fahatelo izay resahantsika eto. Zany hoe ilay tempoly ny tabernakely ihany zany. Ary raha amin'ny fomba fiteny hafa dia io ihany koa ilay tabernakely ny fanaovan-jery volamena 7 izay nandefasan'ny Jaona taratasy amin'ny mpitondra teny anazy tao amin'ny fanambarana toko faharoa sy toko fahatelo. Zany hoe mitovy ihany zany amin'ilay tabernakely ny lanitra izay eo amin'ny fanambarana toko fahatelo ambin'ny folo. Ary ny votoatin'io tranga io dia manambara an'ireo bibidia manalo fito sy tandroka folo mivoaka avy tao amin'ny ranomasina. Ary izy ireo dia miady amin'ireo ao amin'ny tabernakely ny lanitra. Ary nandritra n'io ady io ilay bibidia dia niady ary nandresy. Ary rehefa nandresy izy dia nanome sy nametraka an'ilay marika 666 na 720 sy 900. Dia io ilay famadihany sy fandravana izay hitantsika ao amin'ny Tesaloniana faharoa toko faharoa 1:1-3. Ary ao aorian'ny famadihana sy ny fandravana, Andriamanitra dia nampanantena fa ny fanjakan'Andriamanitra izay maharitra mandrakizay dia ho tanterahana ary hisy ny famonjena. Mino fa isika rehetra androany dia afaka hanamarina ny faminaniana sy ny fanatanterahany tena tranga seho marina ny fanambarana toko faha 13. Ary mba hahafahantsika manana fanantenana sy ho tonga ao amin'ny fanjakan'ny lanitra. Andao ary aloha jerentsika ary ny fifandraisana izay misy eo amin'ny fanambarana toko faha 12 izay nataontsika tamin'ny farany sy ny fanambarana toko faha 13 izay ho jerentsika androany. Raha mijery ny filaharan'ny isa fotsiny tsika dia ny fanambarana toko faha 12 tokony tonga alohan'ny fanambarana toko faha 13. Fa raha ny fijerevana ny tena zavatra miseho, ny tranga miseho dia tsy izay ny zavatra misy. Ny fanambarana toko faha 13 dia tanteraka mialoha ary izay vao tanteraka ny fanambarana toko faha 12. Ao amin'ny fanambarana toko faha 13 ilay bibidia manana lofito sy tandroka folo ilay mivoaka avy tao amin'ny ranomasina. Ao amin'io toko io izy no miditra ao amin'ny tempoly ny tabernakely. Ary io no ady voalohany mitranga ao amin'ny fanambarana. Ary io bibidia io zany hoe ilay vondron'ny dragona. Izy dia anana fahefana ary anjaka tamin'ny alalan'ny nandreseny tamin'ilay ady. Dia ao amin'ny fanambarana toko faha 12 indray misy an'ilay ady faharoa dia izay iadivan'izy ireo amin'ilay zanaky ny vehivavy. Ary ao amin'io toko faha 12 io no ahitantsika ny faharesen'ny bibidia ary voaroaka tao amin'ny tabernakely ny lanitra tamin'ny alalan'ity ady faharoa ity. Dia andao ary ho jerentsika amin'izay ny teny androany ary raisintsika ilay hoe tao amin'ny fanambarana toko faha 13 efa nisy ny ady voalohany mialoha ny ady faharoa ao amin'ny fanambarana toko faha 12. Dia mbola fanampin'izany ihany koa hitantsika fa ny fanambarana toko faha 13 sy ny toko faha 14 dia toko mifanohitra. Ny fanambarana toko faha 13 dia manambara ny fandraisana ny mariky ny bibidia na mariky ny devoly ary ny vokatra izany dia ny elo. Fa ny fanambarana toko faha 14 kosa dia manambara ny fomba andehanana any amin'ny fanjakan'ny lanitra amin'ny alalan'ny fandraisana ny tombo-kase an'Andriamanitra sy Jesosy. Inona moa no antony hoe hijerevantsika an'ireto toko rehetrarehetra tahaka an'izany? Ny tanjona dia mba hahafahantsika mahita ary mandeha any amin'ny fanjakan'ny lanitra. Koa satria moa ny vokatra izay tsy maintsy ho azo izany hoe any amin'ny fanjakan'ny lanitra na any amin'ny elo dia miankina amin'ny fandraisana ny mariky ny bibidia na ny fandraisana ny tombo-kasen'Andriamanitra. Dia tena zava-dehibe indrindra ilay fahafantaran'ny mpino rehetrarehetra mahakasika ny mariky ny bibidia 666 na 720 sy 900. Andao ary arak'izany ho fantarintsika tsara amin'ny alalan'ny fanambarana toko faha 13. Dia ho fantarintsika androany ny tena dikan'ity marika ity. Voalohany indrindra aloha dia andao jerentsika ny votoatiny izay tena manandanja atao amin'ity toko faha 13 ity. Ny fanambarana toko faha 13 dia afaka zaraintsika amin'ny fizarana roa lehibe. Voalohany indrindra dia ho jerentsika ao amin'ny 1:1-10 dia mahakasika ny ilay bibidia manana lofito sy tandroka folo izay mivoaka avy tao amin'ny ranomasina. Io bibidia io dia mivoaka avy tao amin'ny ranomasina ao amin'izao tontolo izao ary niditra tao amin'ny tempoly ny tabernakely ny lanitra. Ary io bibidia io dia nandray ny fahefan'ilay dragona izany hoe fahefan'ny satana izany ary niady tamin'ireo olo-masina sy mpino-pikambana. Dia ny tapan'ny faharoa indray dia ao amin'ny 9:20-9:20 izay miresaka mahakasika ny bibidia avy amin'ny tany. Io bibidia io dia anao sary na sampy ho an'ilay bibidia avy amin'ny ranomasina.
Ary ireo rehetra izay tsy miankohaka amin'io sarin'ny bibidia izay mivoaka avy amin'ny ranomasina io dia hovonoina daholo. Dia misy ihany koa zany eto an'ilay manome an'ilay mariky ny bibidia eo amin'ny andrina sy eo amin'ny tanana ankavanana mba ahafahantsika mamantatra an'ilay mariky ny bibidia izay 666 na 666. Voalohany indrindra aloha mila fantatsika hoe iza ilay bibidia manana loha fito sy tandroka folo sy ilay bibidia avy amin'ny tany izay manome ny mariky ny bibidia hoe aiza izy no mipoitra, aiza izy no miditra, ary tahaka ny ahoana ny asa izay ataony. Sa tsy zany? Zany zavatra rehetra zany no tsy maintsy atao aloha mba ahafantarantsika hoe iza marina ilay bibidia eto ary mba ahafahantsika tsy mandray an'ilay marika avy aminy, izay tsy inona fa ny mariky ny devoly zany. Androany amin'ny alalan'ny teny fijoroana vavolombelon'ny fanambarana toko 7:12, mino zahay fa isika rehetra dia afaka ny hanamarina sy hijery tsara ny fanatanterahana mariky ny bibidia, ary mba ahafahantsika miditra ihany koa any amin'ilay fanjakan'ny lanitra izay irintsika mafy amin'ny alalan'ny fandraisantsika an'ilay tombo-kasen'Andriamanitra sy Jesosy, fa kosa tsy ilay mariky ny bibidia. Manaraka izany andao hovakintsika ny fanambarana toko 7:12 ny 1 sy 2. Fanambarana toko 7:1 ka hatramin'ny 2. Ary hitako fa indro nisy biby niakatra avy tamin'ny ranomasina natandroka 10 sy loha 7, ary tamin'ny tandrony dia nisy diadema 10, ary tamin'ny lohany dia nisy anarana fitehenan-dratsy. Ary ny bibidia izay efa hitako dia tahaka ny leoparda, ary ny tongony tahaka ny anibera, ary ny vavany tahaka ny vavan'ny liony. Ary ilay dragona nanome azy ny heriny sy ny seza fiandrianany ary ny fahefana lehibe. Amen. Ao amin'ny fanambarana toko 7:1 ny 1 dia hitantsika fa misy an'ilay bibidia mivoaka avy amin'ny ranomasina. Dia inona ary zany io bibidia izay manana loha fito sy tandroka folo io? Ilay miteny hoe aritako fa eo na ilay hoe izao dia tsy iza fa i Jaona, sa tsy zany? Rehefa hitan'ny Jaona io bibidia io izay mivoaka avy tamin'ny ranomasina dia hitany fa tahaka ny leoparda, ary ny vavany dia tahaka ny vavan'ny liona, dia hitany ihany koa fa ny tongony dia tahaka ny an'ny bera. Dia mbola fanampin'izay koa izy dia manana loha fito sy tandroka folo ary nivoaka avy tao amin'ny ranomasina. Fa raha izany fahitana azy zany dia tsy tahaka ny biby miaina ao amin'ny ranomasina mihitsy, sa tsy zany? Ny trondro no miaina ao amin'ny ranomasina, fa ahoana moa ny ahafahan'io zavatra io miaina ao anatin'ny ranomasina? Dia raha izany ny zavatra misy dia Jaona ve zany tsy nahita tsara na nanoratra zavatra tsy izy na tsy marina? Jaona dia nanoratra mazava tsara n'izay zavatra nasehon'Andriamanitra anazy, sa tsy zany? Hitantsika ao amin'ny fanambarana toko 1:2 manambara an'ilay hoe i Jaona dia nijoro vavolombelona mahakasika ny tenin'Andriamanitra sy ny filazanan'i Jesosy Kristy, izany hoe ny zavatra rehetra izay hitany. Dia raha izany ary dia i Jaona zany dia nanoratra tsara ny zavatra hitany. Fa ny fahitana izay nasehon'Andriamanitra ny Jaona dia nasehony tamin'ny alalan'ny fanoharana. Dia fa maninona ary inona ny antony hoe nanehoan'Andriamanitra n'ilay izy tamin'ny fanoharana? Dia satria mba tsy hoe izao olona rehetrarehetra izao niza dia afaka ny afantatra ny fanambarana daholo. Ary ao amin'ny testamenta taloha koa dia misy an'ilay boky voaisy tombo-kase ao amin'ny Isaia toko 7:20, ao amin'ny toko 2 sy 7 ny Ezekiela, ilay horoana taratasy izay nosokafana dia naseho sy nomena an'ilay zanak'olona. Dia araka n'io faminanana io zany Jesosy dia tonga ary nijoro vavolombelona mahakasika an'izany horoana taratasy mivelatra izany. Dia ao amin'ny faminanian'ny fanambarana ao amin'ny testamenta vaovao ihany koa dia misy an'izany boky izay voaisy tombo-kase zany ao amin'ny fanambarana toko 5 ary nosokafana sy naseho an Jaona zany ao amin'ny fanambarana toko 10 mba hohaniny. Ary ao amin'ny fanambarana toko 2:20 ny 9 sy ny 9 Jaona dia nirahina indray mba aminany sy hijoro vavolombelona hoan'ireo fiangonana izay zavatra hitany sy reny rehetra. Izany hoe satria nisy olona anankiray izay nahita sy nandre, dia amin'izao fotoana izao zany tsika dia afaka mandray fijoroana vavolombelona mahakasika ny faminaniana, ary tsy izay ihany fa mahakasika ny tena zavatra nitranga marina ihany koa. Dia ilay bibidia izay mivoaka avy tao amin'ny ranomasina zany dia tsy iza fa ireo mpitarika sandoka izay avy ao amin'izao tontolo izao. Jesosy dia niteny ao amin'ny Matthieu toko 4:20 ny 5:10 fa raha hitanareo mitsangana ao amin'ny fitoerana masina ny fahavetavetan'ny fandravana araka izay nampilazaina ny Daniela mpaminany, dia aoka isaina izay rehetra mamaky izany. Ny Matthieu toko 4:20 dia maneho manambara ny andro farany ary manambara ihany koa ny fotoanan'ny fiavian'i Jesosy faharoa. Ary ny antony ilazana sy ny dikan'ilay hoe ireo izay mamaky ny bokin'ny Daniela amin'ny andro farany dia isaina sy ahatsapa izany, dia satria ny bokin'ny Daniela dia tsy zavatra efa tanteraka tany aloha, fa ny zavatra mitranga dia mitovy mihitsy amin'ny fiavian'ny tompo faharoa.
Andriamanitra dia nampiseho fahitana maro any Daniela ary izy dia nahita sy nanoratra n'izany zavatra izany. Fa izy kosa ny teny hoe nanoratra izy fa tsy azony izay zavatra nosoratany rehefa nahita izy. Dia raha mijerintsika ao amin'ny toko 12 bokin'i Daniela dia nahita fahitana fa tsy azony izany fahitana hitany izany. Fa Andriamanitra dia niteny hoe tsy ianao ry Daniela no ahazo an'izany zavatra izany. Fa tazomy mba ho voatomboka se tsara mandrapatonga ny andro farany. Dia Rôvina zany no afaka mahafantatra sy mahatsapitsika ny dikan'ilay teny izay vao hisy tombokase na dia tamin'ny andron'i Daniela azy izay nahita sy nahare tamin'Andriamanitra. Izany rehetra izany dia tsy afaka ho fantatsika mihitsy raha tsy efa tonga ny fotoanan'ny fanatanterahany fanambarana amin'ny andro farany izay nampanantenaina. Ao amin'ny Daniela toko 7 ny 9-7 Daniela dia nahita fahitana indray. Nisy bibidia 4 mivoaka amin'ny ranomasina ary ny endriny dia tahaka ny leoparda, ny liona, ny voromahery ary ny bera. Ao amin'ny 17 dia milaza hoe ilay ranomasina dia izao tontolo izao ary ilay bibidia dia mpanjaka. Raha amin'ny fiteny hafa zany dikany dia ireo mpitarika an'izao tontolo izao na ireo pasteran'izao tontolo izao. Ary ao amin'ny Petera 2 toko 2:7 io dia miresaka mahakasika an'ireo fanjakam-pisorona, izany hoe ny mpitarika zany na ny pastera zany no mpanjaka eo. Ary raha mijery indraytsika ao amin'ny fanambarana toko 17 ny 15 dia hitantsika ao fa ilay ranomasina eto dia ilay ranobe izay hipetrahan'ilay vehivavy janga lehibe dia tsy inona fa olona vahoaka betsaka firenena maro ary samy hafa fiteny. Dia tahaka ny hoe ny fitambaran'ny olona tsy voatanisa dia antsoina hoe ranomasin'olona. Dia izao tontolo izao izay misy an'ireo mpikamban'ny fiangonan'ilay vehivavy janga lehibe ihany koa izay mitambatra dia antsoina hoe ranomasina. Ary ilay pastera tahaka ny mpanjaka izay manjaka eo amin'ny tontolom-pivavahana dia hoarina amin'ny bibidia. Dia fa maninona ary ny hoe ireo pastera ireo dia hoarina amin'ny bibidia? Dia satria ny bibidia dia tsy afaka ny ahazo mihitsy an'Andriamanitra sy ny teniny eny fa na dia efa hijoroana vavolombelona sy toriana aminazy aza. Dia toy izany koa araka ny hitantsika ao amin'ny ohabolana toko 7 ny olona izay sady tsy mahalala an'Andriamanitra no tsy manana fahendrena dia antsoina hoe bibidia. Dia vokatra izany ny bibidia dia maneho an'ireo mpitarika sandoka na pastera sandoka izay tsy mahalala an'Andriamanitra sy ny teniny. Fanampin'izay koa ny antony ilazana sy anoharana an'io bibidia hoe tahaka ny biby ohatra hoe ny liona, ny leoparda ary ny bera dia satria ireo dia tahaka ny mpandrava izay mihinana sy mamono ny mpino tahaka ny zanak'ondry. Dia izy ary zany ilay loha sy ilay tandroka an'io bibidia io. Ny mpitondra fanjakana firenena sy vondrona olona maromaro na koa hoe amina fianarana dia antsoina hoe loha. Dia tahaka izany koa dia afaka mitentsika hoe ireo pastera izay mitondra ny anaran'ny fiangonana dia afaka antsoina hoe loha. Dia noho izany ireo loha 7 ireo dia tsy iza fa ilay mpanjaka 7 ilay pastera 7 mitovy amin'ilay ao amin'ny fanambarana toko 17 ny 15 sy ny 10. Dia ireo ilay pastera izay mitarika sy mibaiko ny mpino rehetra manerana an'izao tontolo izao tahaka an'ilay ranobe hitantsika ao amin'ny fanambarana toko 17 ny 15. Dia mitovy mihitsy koa tahaka ny tandroka izay mipetraka eo amin'ny lohan'ny bibidia dia ampiasaina ao amin'ny ady. Dia ny fanoharana, ny hevitry ny fanoharana izay milaza an'ireo tandroka ireo koa dia manambara fahefana izay ananana sy entina miady amin'ny anaran'ireo lohany izay filohan'ny pastera. Ao amin'ny fanambarana toko 17 ny 12 ireo tandroka 10 ireo dia ambara hoe mpanjaka 10 fa mbola tsy manana fanjakana. Fa nefa izy ireo dia nahazo an'izany fahefana mahampanjaka izany ihany. Dia noho izany ireo bibidia manana loha 7 sy tandroka 10 ireo dia manambara an'ireo mpitarika 7 sy ireo mpanampy 10 izay fahefana an'ireo mpandrava. Raha arak'izay ary dia inona ary zany ilay bibidia izay nandray an'ilay voninahitra sy nandray ny fahefana avy amin'ilay dragona. Ilay dragona eto dia tsy iza fa ilay menarana ela Satana izay devoly araka ny hitantsika ao amin'ny fanambarana toko 20 ny 12. Any hoe ny dragona zany dia manambara ny fanahy ratsy izay an'i Satana. Satana no nanome fahefana an'ireo pastera sando izay mitovy amin'ny bibidia ary ny dikan'ilay hoe mandray an'ilay voninahitra dia ny fanahy ratsy dia miaraka amin'izy ireo ary ny hoe mandray an'ilay fahefana indray dia mitovy amin'ny
amin'ny hoe mitory an'ilay fanahy ratsy izay any Satana, ary ihany koa manatanteraka ny asany. Raha lazaina amin'ny fomba tsotra sy hafa dia ireo pastera izay avy any amin'ny ranomasina ireo dia tsy tena hoe pastera marina fa pastera sandoka, izany hoe izy ireo zany mitondra ny teny tsy mitondra ny tenin'Andriamanitra, izany hoe amin'ny anaran'Andriamanitra, fa mitondra ny teny an'ny Satana, izany hoe amin'ny anaran'ny Satana zany. Koa satria Satana sy ny fanahy ratsy dia maka olona mba omeny fahefana sy voninahitra miaraka aminy. Dia raha mijerintsika ao amin'ny fanambarana toko 7:1-2, Jesosy dia miteny, izay maharesy dia avelako hipetraka miaraka amiko eo amin'ny seza fiandrianana. Mila mahay manavaka tsara tsika hoe inona ilay seza fiandrianana izay hipetrahan'ilay naharesy ary ilay seza fiandrianana izay hipetrahan'ny ity bibidia ity. Manarak'izay dia andao vakintsika ny teny ao amin'ny fanambarana toko 7:1-7 ka hatramin'ny 5. Fanambarana toko 7:1-7 ka hatramin'ny 5. Ary hitako ny lohany anankiray izay toa voka efa ho faty nefa sitrana ihany ilay ferin'ny saikina hahafaty azy ary gaga ny tany rehetra nanaraka ilay bibidia. Ary dia niankohaka teo anohan'ilay dragona ireo satria izy no nanome ny fahefana ho amin'ny bibidia, ary niankohaka teo anoloan'ny bibidia koa ireo ka nanao hoe iza no tahaka amin'ny bibidia ary iza no mahay miady aminy, dia nomena lela miteny zava-miompampana sy fitenin'andratsy izy ary nomena fahefana mba hiasa roa amby 7 volana. Amen. Voalaza hoe ny ray tamin'ireo loha fito dia nisy fery fa sitrana ihany. Inona ary zany io fery io? Koa satria dia misy an'ilay fanatanterahana ara-batana dia izao dia ampiasa solon'anarana. Tamin'io fotoana io Andriamatoa Kema sy Rakoto izay ao amin'ilay toeram-pampiofanana ho mpitandrana, izy ireo dia niady mba hitarika an'izany fikambanana izany. Dia tao anatin'izay i Rakoto izay tsy afaka nitantana an'ilay fikambanana dia narary ary nisy ratra tao amin'ny fony. Ary efa teo amin'ny fotoana mihitsy izy hoe tsy hiasa intsony amin'io toeram-pampiofanana ho mpitandrina io. Dia noho izany ilay ratra tamin'ny iray tamin'ireo loha fito dia tao amin'ny fony ary dia vokatry ny fiadiana toerana mba hitarika amin'ny fikambanana. Dia satria moa voateny eto hoe sitrana ilay feriny izany hoe ilay fery tao amin'ny fony dia satria io Rakoto io dia nahazo ihany ny farany an'ilay toerana mampitarika an'io toeram-pampiofanana io. Noho izany dia lasa Rakoto zany no pastera, lasa misolo tena sy maneho an'ireo mpitarika fito ireo loha fito ary nanatanteraka ny asan'ny fandravahana. Dia noho izany ny tany rehetra dia niankohaka sy nanompo an'ilay bibidia sy ny dragona. Dia vokatra izany zavatra izany ireo mpinon'ny tempolin'ny tabernakely izay tahaka ny tany dia lasa nanompo sy nanaraka ny tenin'ireo mpitarika sandoka izay tahaka ny bibidia eto ary nanompo ilay Andriamanitra tsy izy izay andevoly dia tsy inona fa ilay devoly ilay dragona. Ary ao amin'ny fanambarana toko 7:1-5 dia manambara hoe io bibidia io dia nahazo fahefana hiasa mandritra ny 12 volana. Inona ary zany io fahefana io? Ao amin'ny fanambarana toko 1:1-2 teneniny ao hoe ny bibidia izay jentilisa dia anitsakitsaka amin'ny tongotra mandritra ny 12 volana. Ny teny soratra masina fototra antsika androany kosa dia miteny fa izy ireo dia nomena lela mba hiteny zavatra miopampana sy fitenenan-dratsy. Izany hoe izy zany dia nomena fahefana mba afaka hitory sy hitondra na hanjaka mandritra ny 12 volana. Dia io fotoana izay 12 volana io ilay lazaintsika hoe fotoanan'ny fandravana ao amin'ny fanambarana. Izany dia nanomboka tamin'ny volana septambra ny taona 770 ka hatramin'ny volana martsa 470. Ary tao amin'ny testamenta taloha koa dia nisy fampanantenana an'io fotoanan'ny fandravana io. Ao amin'ny Jeremia toko 5:1-11 dia manambara fa i Joda sy Jerosalema dia babon'ny Babilona mandritra ny 70 taona. Izany hoe nisy izany fotoanan'ny fandravana nandritra ny 70 taona. Ao amin'ny bokin'i Daniela toko 7:2 koa dia manambara fa ao aorianan'ny 70 taona ny afohanan'ny Jerosalema. Dia tahak'izay ihany koa isy ny asan'ny fandravana amin'ny fiavian'ny tompo faharoa. Ao amin'ny Matio toko 4:1-5 ny fahavetavetan'ny fandravana dia iseho amin'ny toerana masina. Tao amin'ny testamenta taloha dia 70 taona zany fa amin'ny testamenta vaovao amin'ny fiavian'i Jesosy faharoa indray dia 12 volana zany na hoe 3 taona sy tapany. Dia afaka jerentsika zany sy hamarintsika ao amin'ny tenin'ny fanambarana. Ary raha mijerintsika dia nahena izany fotoana zany dia ny antony dia noho ireo olom-boafidy ihany mba ahafahan'izy ireo ho voavonjy amin'ny nofo. Dia izany hoe amin'izao fotoanan'ny fiavian'i Jesosy faharoa zao zany dia afaka mahitantsika hoe ny famonjen'i Jesosy dia tsy amin'ny fanahy ihany fa amin'ny nofo ihany koa.
Ary ao aorian'ny fotoana mifandravana izay 27 volana raha mijerytsika ao amin'ny fanambarana 12 satria ny zazalahy sy ny rahalahiny dia niady ary naharesy dia ireo vondron-dragona dia voaroaka amin'ny tabernakely. Dia amin'ny alalan'izany ny famonjena sy ny fanjakan'Andriamanitra dia tanteraka. Manaraka eto indray dia hovakentsika ny teny ao amin'ny fanambarana 17 ny andininy fahenina ka hatramin'ny 10. Fanambarana 17 ka hatramin'ny 10 ary nanokatra ny vavany teny ratsy an'Andriamanitra izy dia iteny ratsy ny anarany sy ny tabernakeliny dia ireo mitoetra any an-danitra ary navela iady tamin'ny olona masina izy ka haresy azy ary nomena fahefana tamin'ny fokom-pirenena sy ny olona sy samihafa fiteny ary ny firenena rehetra izy ary ankohaka eo anoloany ny olona rehetra hamonina ambony tany dia izay tsy manana ny anarany voasoratra eo amin'ny boky ny fiainana zanak'ondry izay voavono hatramin'ny nanorena izao tontolo izao. Raha misy manan-tsofina aoka izy iaino, raha misy mamabo dia mahobaboana kosa izy, fa raha misy mamono amin'ny sabatra dia tsy maintsy hovonoina amin'ny sabatra kosa izy, indro ny faharetana sy ny finoan'ny olona masina. Amen. Eto dia misy an'ireo bibidia izay miady amin'ny mpino-pikamban'ny tabernakely. Ndao ho jerentsika hoe aiza no mitranga izany ady izany ary inona ny vokany. Ny toerana izay itrangan'ity toko 17 ity dia ny lanitra. Ny lanitra dia izay toerana misy ny masoandro ny volana ary ny kintana. Izany hoe ny toerana izay misy an'ilay kintana fito izany, izay hitantsika ao amin'ny toko 1 sy 2 sy 3 ny fanambarana. Izany hoe ny lanitra izany. Dia rehefa mieritreritsika an'izany lanitra izany dia matetika ny lanitra ara-batana foana ny tonga ao an-tsaintsika. Arak'izany raha mijerytsika ao amin'ny Genesis toko 7 ny andininy 7 ka hatramin'ny 11, ny fianakavian'i Jakoba dia oharina tahaka ny masoandro ny volana ary ny kintana. Izany hoe ny lanitra miaraka amin'ny masoandro volana kintana dia afaka atsointsika hoe Israely ara-panahy. Dia raha amin'ny fiteny hafa zany dia io lanitra io dia ny tabernakelin'Andriamanitra. Ny tempolon'ny tabernakelin'ny fanaovan-jery volamena 7 ary ny Israely ara-panahy. Ary amin'ny toerana izay isehony sy hatanterahany io faminaniana io dia tsy misy fampianarana mihitsy miteny hoe fiangonana io. Raha tokony hoe antsoina hoe fiangonana izao na izao dia izy dia niantso an'izany hoe tempolon'ny tabernakely. Raha maheno an'izany ianao dia mety mieritreritra hoe hafahafa koa izany anarana izany. Fa izany anarana hoe tempolon'ny tabernakely izany dia pirofo fa ireo olona ireo dia tsy nanatanteraka tamin'ny sitrapony. Fa mifanohatra amin'izay Andriamanitra mihitsy ny nanatanteraka ny asa tamin'ny alalan'izy ireo araka ny Baiboly. Eto koa dia ilay bibidia dia iady amin'ny mpino-pikamban'ny tabernakely ary ilay bibidia no andresy. Fa raha izany ary dia tamin'ny alalan'ny inona ny fitaovana izay nampiasain'i zareo mba nandreseny? Tamin'ny alalan'ny lainga sy ny fahefana ekleziastika. Io dia tsy lainga tsotra fotsiny fa fanesorana sy fanampiana ny teny rehetra izay voasoratra ao amin'ny Baiboly. Araka ny hitantsika ao amin'ny ohabolana toko 7 ny andininy 4. Eny fa na dia tamin'ny fotoana fiaviana voaloha ary dia ireo fariseo dia nanenjika an'i Jesosy ary niantso azy hoe sekta. Ary izy ireo dia niady tamin'i Jesosy ary nampiasa amin'ny fitaovana tahaka ny lainga sy ny fahefan'izao tontolo izao ary ny fahefana ekleziastika. Dia tahaka izany mihitsy koa ny zavatra misy amin'izao fotoana izao ireo mpitarika sandoka izay tahaka ny bibidia izay miditra ao amin'ny tempolon'ny tabernakely. Izy ireo ihany koa dia nanenjika ny tempolon'ny tabernakely tamin'ny alalan'ny laingan'izy ireo izay nininy atao marina ary tamin'ny alalan'ny fahefan'izao tontolo izao ihany koa sy ny fahefana ekleziastika. Ary tamin'izany ady izany izy ireo dia naharesy an'ireo pastera sy mpino-pikamban'ny tabernakely. Ary mahakasika an'ireo fokom-pirenena sy olona samihafa fiteny ary firenena rehetra izay teo ambany fahefan'ny bibidia, io dia manambara an'ireo firenena vahoaka fiteny ary mpanjaka izay hitantsika ao amin'ny fanambarana toko 10. Izay nitoriana ny teny indray rehefa avy niraisina sy nohanina ilay boky mivelatra, rehefa nomena ilay baiko. Ireo ilay mpino-pikamban'ny fiangonan'ilay bibidia ary tafiditra ao anatiny koa ireo mpino-pikamban'ny tabernakely izay namadika. Dia fa maninona ary Andriamanitra no niteny indray hoe toriana amin'izy ireo indray ilay tenin'ny boky mivelatra? Dia satria io ilay vahoaka izay nobaboan'i Babilôna tao amin'ny fanambarana toko 17 sy 19. Ilay toerana izay eo ambany fahefan'ny bibidia manana loha 7 sy tandroka 10 ao amin'ny fanambarana toko 17. Arak'izany araka ny hitantsika ao amin'ny fanambarana toko 19 ny andininy 4 sy ny toko 17 ny andininy 4. Izy dia niteny hoe mivoay ianareo ao ry oloko. Ary ny teny mba ahafahana mamoaka azy ireo ao. Dia noho izany koa ary dia inona ny vokatra azon'ireo izay miankohaka amin'ny bibidia? Ny vokatra izay ahazo an'ireo izay miankohaka amin'ny bibidia dia tsy inona fa ny fotoanan'ny afo sy ny solifara. Raha mijerytsika ao amin'ny fanambarana toko 14 ny andininy 7 sy ny 10
Dia ireo rehetra izay miankohaka amin'ny bibidia dia tonga amin'ny fotoanan'ny afo sy ny solofary. Dia ny vokatra izany ve tsy hoe izy rehetra ireo dia andeha ho any amin'ny elo daholo? Ry mpiaino ajaina, izao tontolo izao ity tany ity dia malalaka be ary feno olona be dia be eo amboniny. Dia eo amboniny koa dia misy mpino maro be. Dia raha ohatra ka mitentsika hoe izy rehetra eo dia hiankohaka amin'ny bibidia dia tena olana goavana be izany. Dia tsy izay ihany fa fanampin'izay ihany koa ao amin'ny fanambarana toko 17 sy 18 dia manambara hoe ny firenena rehetra dia lavo ary manambady an'ilay devoly. Dia izay ihany mahatonga an'i Jesosy miteny ao amin'ny Matio toko 4:20 hoe ny fotoanan'ny fiavian'i Jesosy faharoa dia fotoanan'ny andro farany. Dia ny dikan'izany dia izao tontolo izao dia mifarana. Fa izany tsy fiafarany ity izao tontolo izao ara-batana ity, fa kosa ny tontolo-pivavahana no mifarana. Dia tahaka izany mihitsy koa tao amin'ny testamenta taloha tamin'ny fiaviana voaloha, araka amin'ny Matio toko 4:15 sy 17, Satana dia naneho an'izao tontolo izao ary niteny fa izao tontolo izao dia anazy. Dia ohatr'izany ihany mihitsy koa ny zavatra misy amin'izao fotoana izao hoe minoana Jesosy, minoana Andriamanitra, ary tena tsotra mihitsy miteny an'izany zavatra izany. Fa ny tena marina dia mila hoe mino an'izy. Inona ilay inoana? Tsy inona fa miaino sy mino ary mitandrina n'ity tenin'ny faminaniana ity. Ary mialohany hoe ity tenin'ny faminaniana ny fanambarana toko 17 ity izay tanteraka dia nieritreritra daholo tsika ary samy nanantena hoe ho tanteraka izany ray androany. Fa rehefa tonga indray ny fotoana fanatanterahana izany teny izany dia hafa mihitsiny. Dia izany midika fa isika dia mila manana finoana izay tena hoe feno afaka ny ino rehefa avy maheno sy nahita ny fanatanterahana ara-batan'ny faminaniana rehefa tanteraka, ary ihany koa ny fananana faharetana. Ary ireo rehetra izay mino an'ity tenin'ny fanatanterahana ara-batana araka ny faminaniana izay nambary ity dia tsy hiankohaka mihitsy eo anatrehan'ny bibidia ary tsy ho lasa fananany rehefa amin'ny fotoana izay hipotrany ao amin'ny tempolin'ny tabernakely. Dia araka izany raha tsy mino an'ity teny ity isika dia horavandreo bibidia izay avy amin'ny ranomasina, izany hoe ireo mpandrava zany. Araka izany dia mino fa isika tsirairay avy dia tena ino tanteraka an'ity tenin'ny faminaniana sy fanatanterahana fanambarana ity ary afaka azo finoana sy fanantenana tonga lafatra. Dia manaraka eto indray isika dia andao mamaky indray ny fanambarana toko 17 ny 9:12 ka hatramin'ny 15:12. Fanambarana toko 17 9:12 ka hatramin'ny 15:12. Ary hitako fa indro nisy bibidia iray koa niankatravy tamin'ny tany ary nanatandroka tahaka ny any zanak'ondry sady niteny tahaka ny dragona. Ary ny fahefanrehetrana an'ilay bibidia voalohany dia asehony eo anatrehany ary ny tamba amin'izay monina eo dia asehany miankohaka eo nohon'ilay bibidia voalohany izay efa sitrana tamin'ilay fery saika nahafaty azy. Ary nanao famantarana lehibe izy ka dia mampidina hafa avy any an-danitra ao amin'ny tany eo mason'ny olona azy ary mamitaka izay monina ambony tany izy amin'ny famantarana izay nomena azy atao eo mason'ny bibidia sady milaza amin'izay monina ambony tany koa mba hanao saro amin'ny bibidia izay voan'ny sabotra nefa velona ihany. Ary navera nisy ihany ny sarin'ny bibidia izy mba hateny ny sarin'ny bibidia ary hampamono izay rehetra tsy mety miankohaka eo alohan'ny sarin'ny bibidia. Amen. Eny ary inona indray ary ilay bibidia izay niakatra avy tamin'ny tany? Voasoratra ao amin'ny 2:12 hoe ary hitako fa indro nisy bibidia iray koa niakatra avy tamin'ny tany. Izany hoe ity andinsoratra masina ity zany dia miteny amintsika fa ilay naresy dia nahita bibidia iray indray nivoaka niakatra avy tamin'ny tany. Dia inona ary zany ilay bibidia niakatra avy tamin'ny tany io? Mba ahafahana mamantatra n'ilay mariky ny bibidia izay 900 dia mila fantarinao aloha hoe iza ilay bibidia avy amin'ny tany io, satria io bibidia izay niakatra avy tamin'ny tany io no manome an'ilay mariky ny 900. Ary ny fanatanterahana ara-batany dia tsy iza fa Andriamatoa bibilava izay avy amin'ny tempolin'ny tabernakely. Ary io bibidia avy amin'ny tany io dia ilay nofo izay mivoaka avy tao amin'ny tempolin'ny tabernakely, izay tabernakely ny fanaovan-jiry volamena 7 izay efa tonga iray amin'ireo mpandrava. Ao amin'ny fanambarana toko 2 ny 9:1 izy dia atsoina hoe Nicolas, ary ao amin'ny 9:14 kosa dia oharina amin'ny Balama. Ary ao amin'ny fanambarana toko 4 sy toko 7 dia oharina izy tahaka ny kintana zava-mangidy. Ary ny fanatanterahana ara-batany dia tsy iza fa Andriamatoa bibilava izay avy amin'ny tempolin'ny tabernakely. Araka izany ary inona no mahasamihafa ny bibidia niakatra avy tamin'ny ranomasina sy ilay avy amin'ny tany? Araka izany anarana izany mihitsy ilay bibidia avy tamin'ny ranomasina dia avy amin'ny ranomasina, izany hoe avy amin'izao tontolo izao, ary ilay bibidia niakatra avy tamin'ny tany kosa dia avy amin'ny tany, izany hoe avy ao amin'ny tabernakely. Izy roa ireo dia samy bibidia, izany hoe izy ireo zany dia samy ao amin'ny mpandrava.
Fa ny mahasamihafa anazy dia ilay bibidia avy niakatra tamin'ny ranomasina dia ilay miditra tao amin'ny taberna kely izay avy any avelany na avy amin'izao tontolo izao mba hiditra ao amin'ny taberna kely ny lanitra. Fa ilay bibidia ilay mpandrava avy amin'ny tany kosa dia tsy iza fa ilay avy ao amin'ny taberna kely izany dia izy ilay mpandrava avy ao amin'ny taberna kely ihany. Dia tahaka ny hitantsika tao amin'ny fanambarana toko faharoa ihany mahakasika ny Balama izay nanome lohan'ny Balaka dia tahaka izany mihitsy ilay bibidia avy amin'ny ranomasina sy ilay avy amin'ny tany izay tonga iray ary nanatanteraka ny asan'ny fandravahana. Andao ary ho jerentsika ny zavatra nataon'ilay bibidia avy amin'ny tany. Voasoratra ao fa ilay bibidia avy amin'ny tany io dia miteny tahaka ny dragona ary ny fahefan'ilay bibidia voalohany izany hoe an'ilay bibidia avy amin'ny ranomasina dia asehony. Izany hoe izy dia mitory an'ilay fotom-pampianaran'ny dragona tahaka ny hoe mpitondra teny ary miasa amin'ny anaran'ny ilay bibidia avy amin'ny ranomasina. Voasoratra ao koa fa izy dia mampiakohaka ny tany amin'ilay bibidia nivoaka avy tamin'ny ranomasina. Noho izany dia izy manao izay ahafahan'ny olona rehetra hiakohaka amin'ilay bibidia avy tamin'ny ranomasina izay tsy iza fa ilay pastera sandoka izay pastera mpandrava dia manao azy ho lasa tahaka ny pastera tena marina. Ary voasoratra ao ihany koa fa izy dia mampidina ny afo avy amin'ny lanitra maka amin'ny tany. Ilay bibidia amin'ny tany no mandefa sy mandatsaka afo avy amin'ny lanitra maka amin'ny tany, sa tsy izany? Fa izany dia tsy hoe afo izay arabaka teny araka izany voasoratra izany. Fa ny bokin'ny fanambarana dia voasoratra tamin'ny fanoharana sy tamin'ny fahitana. Rehefa hoe ilay bibidia avy amin'ny tany mandatsaka afo avy amin'ny lanitra dia ny dikan'izany dia ilay bibidia avy amin'ny tany io dia mandatsaka ny fotom-pampianaran'ny mpandrava na ilay bibidia avy amin'ny ranomasina amin'ny ireo mpino-pikambana eo amin'ny altaran'ny tempolin'ny taberna kely ary mamono ny fanahin'izy ireo izay velona. Jeremia toko 5:7 dia manambara fa ny afo dia tahaka ny tenin'Andriamanitra. Ary ihany koa hitantsika ao amin'ny Lioka toko 12:7 Jesosy dia miteny fa ho avy mba handatsaka afo eto amin'ny tany. Dia raha izany ary dia tena misy afo ara-batana tokoa ve mivoaka avy eo amin'ny vavan'i Jesosy? Tsy izay ny zavatra misy, sa tsy izany? Avy eo amin'ny vavan'i Jesosy dia tenin'ny fahamarinana no mivoaka eo. Dia mifanohitra amin'izay ilay afon'ilay bibidia eto dia tahaka an'ilay fotom-pampianarana mivoaka avy amin'ilay mpitarika sandoka. Ao amin'ny fanambarana toko 7:17 misy an'ilay mpitainga tsoavaly izay an'ny Satana. Rehefa mijerytsika an'ilay soavaly sy ilay mpitainga tsoavaly ny Satana dia mahita fa mivoaka amin'ny vavan'izy ireo dia misy setroka, misy afo ary solofara. Ary amin'ny alalan'izany no hamonoany ny hapatelon'ny olona. Dia ilay afo eto mazava ho azy fa tsy afo ara-batana dia tahak'izay koa ilay fahafatesana tsy fahafatesan'ny nofo. Ireo dia afo ara-panahy izany hoe fotom-pampianarana diso ary ilay fahafatesana dia fahafatesana ara-panahy izany hoe ny fanahy no maty, izany hoe fanahandreo mpino-pikambana. Dia ao amin'ny fanambarana toko 12:5 misy mifanohitra amin'izay koa ilay afo izay mivoaka eo amin'ny vavandreo vavolombelona roa ary mandany an'ireo fahavalony. Dia izany tsy hoe mandany an'ireo fahavalony amin'ny afo ara-batana mihitsy fa ny dikany dia hoe izy ireo dia amin'ny alalan'ny tenin'ny fahamarinana no andaniny ny fahavalony. Izany hoe afo ara-panahy izany. Dia mitovy amin'izay mihitsy ilay afo izay an'ny bibidia avy amin'ny tany izany dia fotom-pampianarana sandoka izay mamono ny fanahandreo mpino-pikamban'ny taberna kely. Arak'izany ary dia inona ilay sary na sampy izay namboarin'ny bibidia. Ilay sampy dia tsy inona fa ireo mpitarika sandoka izay nataon'ireo mpandrava. Ao amin'ny fanambarana toko 2 dia voasoratra hoe izy ireo dia nihinana ny ainana terina tamin'ny sampy. Dia izany indrindra ilay sampy izay lazaintsika eto. Izany hoe ny toerana izay hitrangan'ny fanambarana toko 2, 7 ary 7:7 izany dia mitovy ihany. Sa tsy izany? Dia fanampin'izay koa ao amin'ny Daniela toko 7 ny mpanjakan'ny Babilôna Nebokadnezara dia nampanao sampy nampanamboatra sampy mba ahafahana miakohaka ary ireo rehetra izay tsy miakohaka amin'izany dia avonoana ho faty. Dia ao amin'ny fanambarana toko 7:7 koa izy ireo dia nanao sampy ary ireo rehetra izay ao amin'ny mpino sy mpikamban'ny tempolin'ny taberna kely izay rehetra tsy niakohaka amin'ny io sampy io dia vonoana izy ireo daholo. Dia araka ny hitantsika eto izany dia zavatra mitovy ihany io tranga io araka ny fanambarana toko 7:7 sy ny Daniela toko 7 io izay misy an'ny fanamboarana sampy izay nampanaovin'ny mpanjaka Nebokadnezara.
Dia inona ary zany ny dikan'ilay sampy sy sary izay hitantsika eo amin'ny faminanian'ny Baiboly. Andriamanitra dia miteny ao amin'ny Habakoka 2:7-8. Voasoratra ao fa ny sampy dia fampianaran-diso. Ary rehefa mitentsika hoe sampy na sarin-javatra voasikotra dia ara-batana foana ny tonga ao an-tsaintsika. Izany hoe makany amin'ny toerana anankiray na tempoly anankiray izay misy amin'ny Boda, dia mekohaka sy mivavaka eo aminy. Kanefa tsy izay ny zavatra mitranga eto. Ny sampy ara-batana dia zavatra vy fotsiny na zavatra tahaka izany izay tsy afaka manome fitahiana na tsy afaka koa mampahory ny olona. Fa ny sampy izay voalaza eto dia manambara olona, izany hoe ireo mpitarika sandoka. Ary ilay faminaniana izay manambara fa ilay bibidia amin'ny tany dia anamboatra sampy dia tanteraka eto amin'izao fotoana izao. Amin'ny fanatanterahana ara-batana dia misy an'ireo evanjelistra 17 izay avy ao amin'ny tempolin'ny tabernakely fa nosorana ho lasa pastera. Ireo pastera tamin'izany fotoana izany izay niditra tao amin'ny tempolin'ny tabernakely mba handrava dia nametra tanana ary nandidy an'ireo evanjelistra 17 ireo tamin'ny alalan'ny fametrahan-tanana indray mandeha monja ary nahatonga azy ireo ho lasa pastera na dia tsy nandeha tsy nandia fianarana makasika an'izany ary izy ireo dia tonga mpitandrina na dia tsy manana diplôma azy. Ary raha ohatra ary hoe misy pastera anankiray izay tsy nandalo tamina toeram-pampifanana ara-teolojia akory no lasa pastera tamin'ny fandraisana ositra tamin'ny tanana indray mandeha monja, dia inona ary zany ny lanan'ireny toeram-pampifanana teolojia ireny? Dia amin'ny alalan'izany trangany zavatra izany no ahitantsika fa ireo mpandrava ireo dia tena voakolikoly noho izao tontolo izao. Izany hoe izy ireo zany dia evanjelistra avy tao amin'ny tempolin'ny tabernakely ihany. Fa amin'izao fotoana izao izy ireo dia efa lasa tafaray amin'ireo mpandrava ary efa tonga sampy ary mamono ny fanahin'ireo mpinompinkambana ao amin'ny tempolin'ny tabernakely. Dia araka izany ary ireo rehetra araka ny nambara teo hoe ireo rehetra izay tsy miakohaka amin'ny bibidia amin'ny sampy dia hovonoana. Dia ny dikan'izany dia hoe ireo rehetra izay tsy mandray ny fampianaran'ireo mpitarika sandoka izay tahaka ny sampy dia voaroaka. Manarak'izay indray dia andao amin'izay jerentsika ilay marika ny bibidia 920 andao ovakitsika miaraka ary ny tenin'ny fanambarana toko 17 ny 9 ka hatramin'ny 20. Fanambarana toko 17 ny 9 ka hatramin'ny 20 ary ny olona rehetra na ny kely na ny lehibe na ny manan-karena na ny malahelo na ny tsy andevo na ny andevo dia ampandraisiny marika eo amin'ny tanany ankavanana na eo amin'ny andriny avokoa mba tsy azo hividy na hivarotra afa-tsy izay manana ny marika dia ny anaran'ny bibidia na anisan'ny anarana. Indro ny fahendrena aoka izay manantsaina anisan'ny bibidia fa fanisan'olona izany ary 920 no isany. Amen. Ilay isa 920 io ilay fanontaniana ngeza-ndrindra ao anatin'ny Baiboly ho an'ny mpino. Dia miseho ihany ny farany eto amin'ity fanambarana toko 17 ka hatramin'ny 20 ity. Ry mpiaino ajaina. Tahaka ny ahoana marina ary zany ity 920 ity. Io marina ve ilay kody-bara izay lazaintsika manerana an'izao tontolo izao? Androany dia hanambara amintsika ny tena hevitra ity sy ny fanatanterahana ara-batana ity 920 androany ity. Mba ahafahantsika mamantatra aloha voalohany indrindra makasika an'izany hoe marika ny bibidia 920 izany dia mila fantaritsika hoe inona ilay marika dia inona ilay tombo-kase. Raha ny tena marina dia ny marika sy ny tombo-kase dia mitovy ihany ny heviny. Ao amin'ny fanambarana toko 17 sy ny 14 nahitantsika fa ny tombo-kase sy ny marika dia mitovy ihany. Fa ny ray fotsiny dia marika satanana ny devoly dia ny anankiray indray dia tombo-kasen'Andriamanitra sy Jesosy. Ao amin'ny fanambarana toko 17 izy ireo dia mandray ny marika ny bibidia ary mandeha makany amin'ny elo. Fa kosa ao amin'ny fanambarana toko 14 ireo rehetra izay mandray ny tombo-kasen'Andriamanitra sy Jesosy dia mandeha makany amin'ny fanjakan'Andriamanitra sy fanjakan'ny lanitra. Ilay isan'ny bibidia 920 izay antsointsika koa hoe marika ny bibidia dia manambara ny fotom-pampianarana sy ny fampianarana izay omen'ny mpitarika sandoka izay bibidia. Ny marika ny bibidia dia fotom-pampianarana. Ao amin'ny Timoty 1:2 voateny ao fa ireo voapetaka ny vy mamay ny fieritreretany, izany hoe ireo izay nandray ny marika satana. Izy ireo ilay nihemitra amin'ny finoana ary manaiky sy manaraka ny fanampamitaka sy ny fampianaran'ny demonia. Raha amin'ny ankilany iray dia araka ny Jaona toko 7 ka hatramin'ny 7 ambarany ao hoe ireo izay mandray ny
teny fijoroana vavolombelon'i Jesosy. Izy ireo dia voaisy tombokase. Ireo rehetra izay voaisy tombokase amin'ny tenin'i Jesosy sy tenin'Andriamanitra dia ireo ilay manaiky ny teny. Fa ao amin'ny fanambarana toko 17 ilay marika dia nomena niaraka tamin'ny anaran'ny bibidia, sa tsy izany? Raha ohatra tsika miteny ao amin'ny Jaona toko 1:1 hoe ny anaran'Andriamanitra dia tenin'Andriamanitra, dia tahak'izay koa zany hoe ny anaran'ilay bibidia dia fotom-pampianaran'ilay bibidia ihany koa. Dia raha amin'ny fiteny hafa zany no hoe manome ny marikin'ny bibidia miaraka amin'ny anarany dia mitovy ihany amin'ny manome ny fotom-pampianaran'ny bibidia. Dia arak'izany aiza ary zany ny fomba nazahoan'izy ireo an'ilay marika. Voateny tao hoe teo amin'ny andriny, sa tsy izany? Ary amin'ny alalan'izany trangan-javatra zany dia isika afaka mahalala ihany koa hoe tahaka ny ahoana ny nahatanterahan'ny faminaniana. Taiza ireo evanjelista 17 nivoaka avy tao amin'ny tabernakely no nandray an'ilay fanosorana tamin'ny tanana teo amin'ny lohany. Izy ireo dia nandray ny marika teo amin'ny lohany teo amin'ny andriny ary ihany koa teo amin'ny tanany ankavanany fa tsy ny ankavia akory. Ary tanteraka ny faminaniana rehetra rehefa nanangana ny tanany ankavanany ihany koa ireo mpinompikiambana rehetra tao. Ary nanao fanekena izy ireo dia niteny hoe manaika ny fotom-pampianaran'ireto bibidia ireto. Tamin'ny nananganan'izy ireo ny tanany ankavanana sy nanaovan'ny fanekena ny amin'ny manaiky ny fotom-pampianaran'ireo bibidia ireo dia tanteraka ny faminaniana. Dia inona indray ary ny hevitra ilay hoe tsy afaka mividy na mivarotra. Zany dia midika hoe sady tsy afaka mitory no tsy afaka miaino fitoriana. Ao amin'ny Matio toko 17:15-20 ny fanjakan'ny lanitra dia noharina tahaka an'ilay mpivarotra na mpikatsaka vatosoa. Ary fanampin'izay hitantsika koa amin'ny Mateo toko 5:20 mahakasika an'ilay varotra sy mahakasika an'ilay talenta. Dia arak'izany afaka mitentsika zany hoe ny fanaovana varotra zany dia tsy inona fa ny fividianana sy fivarotana. Zany hoe ilay tsy fahafahana mividy na mivarotra eto zany ny dikany dia ilay tsy fanekena amin'ny fisian'ilay baiko sy fahafahana mitory na miaino ny teny. Ilay 920 izay tena iritsika fatratra ny afantatra azy zany dia tsy inona fa ilay isan'ny isa mariky ny bibidia avy amin'ny tany. Raha amin'ny fiteny hafa dia io bibidia avy amin'ny tany io dia manana anarana hafa hoe 920 sy 900. Ary ny isa mariky ny anaran'io bibidia avy amin'ny tany io izay 920 sy 900 dia manambara ny lainga sy ny mpitarika sandoka satana izay olona tahaka ny Solomona ao amin'ny testamenta taloha. Ao amin'ny Korintianina faharoa toko 7:17 ilay manana ny isa 920 sy 900 dia i Solomona. Dia raha amin'ny fiteny hafa dia io isa io dia maneho any Solomona. Dia arak'izany inona ary zany ny zavatra nataon'i Solomona? Ndao ary ho jerentsika hoe olona tahaka ny ahoana ary inona ny zavatra nataon'i Solomona io araka ny ao amin'ny mpanjaka toko 10 sy toko 112. Solomona dia nanao apinga tamin'ny volamena ary nanao sampy tao Jerosalema ihany koa ary nanompo an'izany. Izy ihany koa dia nanompo Andriamanitra ireo jentilisa ary nanao an'i Israely ho lasa fananan'ny Satana. Ato amin'ity toko 17 ny fanambaran'ity ilay bibidia avy amin'ny tany dia nanimba sy nandrava an'ilay tempolin'ny tabernakelin'ny lanitra izay Israely ara-panahy tamin'ny alalan'ny fahefana izay niraisiny tamin'ilay bibidia avy amin'ny ranomasina. Tahaka ny ahoana ary tamin'ny fomba ahoana no nafahany nandrava an'izany? Izy dia nandray fotom-pampianarana jentilisa tahaka ny volamena izay vidiketran'ireo jentilisa ary nanao an'ireo evanjelistra ho tahaka ny sampy tao amin'ny tabernakely. Ary ireo no natao fiarovana tahaka ny apinga. Ary niaraka tamin'izany ihany koa dia izy dia nampinana an'ireo mpinompikiamban'ny tabernakely ireo ny hena naterina tamin'ny sampy. Ary nampiakohaka azy ireo tamin'ny sampy na tamin'ny sarin-javatra voasiko. Dia izany dia zavatra mitovy mihitsy amin'ny nataon'i Solomona amin'ny fanatanterahana ara-batana ilay hoe mandray ny mariky ny bibidia ao amin'ny fanambarana toko 17 dia maneho an'ilay hoe ny ampahatelon'ny olona dia maty amin'ny taona, amin'ny volana, ny andro ary ny ora. Araka ny hitantsika ao amin'ny fanambarana toko 7:15. Zany hoe io ilay taona, ilay volana, ilay andro ary ora izay hitantsika ao amin'ny fanambarana toko 7:15 io. Ilay andro sy ny ora io dia afaka raisitsika amin'ny fijoroana vavolombelona izay ataon'ilay nahita sy nahare teo amin'ny toerana izay fanatanterahana izany. Izany zavatra rehetrarehetra izany dia tanteraka tamin'ny 20 volana septambra taona 127
tamin'ny roa ora tolakandro nandritra ny lanonana nanendrena andreo mpitarika ireo. Dia ahoana ary zany ny vokatra ho azon'ireo izay tsy mahafantatra hoe inona ny marika ny bibidy kanefa dia mandray izany. Inona ny vokatra azo raha ohatra hoe mandray ny marika ny bibidy? Efa voasoratra fa ny fiafaran'ireo izay mandray ny marika ny bibidy dia ny fotoanan'ny afo sy ny solofara, ary ireo izay tsy mandray an'izany marika ny bibidy izany kosa dia mandray anjara amin'ny fitsanganan'ny maty voalohany. Ary raha mijerisika ao amin'ny fanambarana toko 412 ny andininy 7 ka hatramin'ny 112 dia hitantsika ao fa ny vokatra izay azon'ireo izay mandray ny marika ny bibidy dia fijaliana amin'ny afo sy solofara mandrakizay. Dia mifanohitra amin'izay indray ireo izay tsy nandray ny marika ny bibidy dia hisitraka sy handray anjara amin'ny fitsanganan'ny tena maty voalohany araka ny fanambarana toko 20 ny andininy 4 sy ny 15. Ary izy ireo dia hiara-manjaka amin'ny Kristy mandritra ny arivo-taona. Dia raha izany ary ny zava-misy dia tokony hoe olona tahaka ny ahoana zany tsika? Amin'izao fotoana izao raha fantatsika tsara hoe tahaka ny ahoana ary zany hoe mandray ny marika ny bibidy izany sy izany rehetrarehetra izany, dia mino fa isika rehetra dia afaka ny anaika sy handray an'izany tenin'ny fanambarana izany ary afaka ny andrakitra izany ao am-pontsika mba hahafahantsika ho tonga ilay olona izay voahisy tombokasen'ny tombokasen'Andriamanitra ary ny afaka ny ho tonga any amin'ny fanjakan'ny lanitra, fanjakan'Andriamanitra izay irintsika fatratra. Ito manaraka ito ary ny fehin'ny fanambarana toko 7. Raha ohatra isika le karazana pino izay tena mino ny fanatanterahany faminanian'ny Baiboly, dia isika dia tokony mahafantatra aloha voalohany an'ilay tabernakely an'ilay bibidy izay nandravany io tabernakely io ary farany ilay mpitarika anam-panantenaina izay niady ary nandresy an'io bibidy io. Androany ny faminanian'ny fanambarana toko 7 dia tanteraka ara-batana ary jaona vaovao dia mijoro vavolombelona mahakasika an'izany fanatanterahana ara-batan'ny faminanian'ny fanambarana izany hoe ny zavatra nitranga rehetra sy izay hitany sy reny. Ato amin'ity toko ity ny hoe miankohaka sy mandray ny marika ny bibidy dia maneho ilay fotoana izay nanendrena pastera tamin'ny 20 ny volana septambra 1970 tamin'ny 2 ora tolakandro. Ary ilay vondrony dragona zany hoe ilay bibidy manana loha 7 sy tandroka 10 izay voaroaka sy nenjehana tamin'izany fotoana izany. Izy ireo dia voatsara ao amin'ny fanambarana toko 9 ary nizara ho toko 3. Ary isika ianao dia afaka ny hamantatra tsara an'izany ao amin'ny toko 9 io. Ary jaona vaovao izay nahita sy nahare ny fanatanterahany faminaniana io tamin'ny teo amin'izany toeran'izany. Izy dia niady sy nandresy ilay vondrony dragona tamin'ny ranony janak'ondry sy ny teny fijoroana vavolombelona arak'izay hitantsika ao amin'ny fanambarana toko 12. Ary amin'ny alalan'ilay naresy ny fanjakan'Andriamanitra dia ho tanteraka. Ary ny fanjakan'Andriamanitra dia hidiny amin'ity toerana izay misy antsika ity ary hiara-iaina amintsika mandrakizay. Ny tranga rehetra ny fanambarana toko 7 izay nijerentsika androany dia tanteraka tao amin'ny tempolin'ny tabernakely izay Goachon amin'izao ankehitriny izao. Ary ilay pasterina mpanantenaina ny lanitra vaovao sy tany vaovao Sinchonji izay nahita sy naharehany izany zavatra rehetrarehetra izany dia niady sy nandresy anazy ireo tao amin'ny fanambarana toko 12. Dia tamin'ny alalan'izany amin'izao fotoana izao ny fanjakan'Andriamanitra dia natsangana. Fa maninona ary no naminaniana tao amin'ny Mateo toko 9 ka hatramin'ny 12. Fa ireo izay avy any andrefana sy avy any antsinanana dia hiara-hipetraka eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa ny zanaky ny fanjakana kosa dia ariana niverany arenjehany. Dia satria ireo ihany ilay ao amin'ny fanambarana toko 7 ireo ilay zanaky ny fanjakana izay namadika ary nanompo Andriamanitra ny jentilisa. Dia satria koa ireo izay natsoina avy tany amin'ny tandrefana sy avy any antsinanana dia ireo izay voatsara izay nateraka ny voan'Andriamanitra. Izy ireo ilay voahisy tombokase ary ireo nandrafitra ny foko 12. Amin'ny fotoana manaraka isika dia hijery misimisy kokoa mahakasika ny tendrombohitra Ziona sy ny mahakasika ny fijanjana. Ary ny fanjakan'Andriamanitra izay nahorona tamin'ny alalan'ny fanisina tombokasen'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanambarana toko 7. Ny fotoanan'ny fiavian'i Jesosy faharoa dia tsy trangan-javatra na fanehoana tsotra fotsiny fa ny feon'ny trompetra izay maneho sy manambara ny fiafaran'izao tontolo izao, tahaka ny feon'ny lakolosy izay manambara fiafaran'ny zavatra anankiray. Io ny fotoana izay maneho ny fiafaran'ny tontolo anankiray ary fiatombohan'ny tontolo anankiray vaovao.
Zany hoe misy an'ilay a lanitra voalohany sy tany voaloha izay efa lasa fa ny lanitra vaovao sy tany vaovao indray a no mitoetra eo. Ko satria moa ny faminaniana dia tanteraka amin'ny atsipiriany daholo a tsy misy analana tsy misy anampiana dia ny fahafantarana ny tenin'ny faminaniana rehetrarehetra makasika ny famoronana sy ny zavatra ho azy dia izany a no finoanan' Jesosy Kristy. Tahaka ny Mosesy sy Jesosy izay nijory vavolombelona makasika ny zavatra hitany sy reny tamin'Andriamanitra. Amin'izao fotoana izao ihany koa ny filohan'ny lanitra vaovao sy tany vaovao sy ny Tsionjia Manhili, izy ihany koa dia mijory vavolombelona makasika ny zavatra rehetra hitany sy reny tamin'i Jesosy mpitondra tenin'i Jesosy azy. Araka ny fanambarana toko 2:2 ry mpitarika fivavahana, ireo mpanaraka seminira rehetra ary ny mpino rehetra manerana an'izao tontolo izao izay mpirahalahy amin'ny finoana, tena hoe fahasoavana sy fitahiana lehibe tokoa raha amin'ny fotoana izay iainantsika ny faminaniana sy ny fampanantenana rehetra izay nomen Jesosy no tanteraka. Amin'izao fotoana izao ary dia andao isika rehetrarehetra ho tonga iray ao amin'Andriamanitra, loharan'ny fitahiana sy fahasoavana rehetrarehetra araka ny fampianaran'i Jesosy makasika ny fahafahana ny fandriam-pahalemana ary ny fitiavana. Ny kristianina rehetra izay mino an' Jesosy Kristy sy ireo mpino rehetra amin'ny karazana atoko-pivavahana dia tokony ho tonga iray. Raha tonga iray isika rehetrarehetra dia hitsahatra ny ady ary ny fandriam-pahalemana manerana an'izao tontolo izao dia ho tanteraka. Ary isika rehetra dia afaka iaina mandrakizay miaraka ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ao amin'ny fahafahana ny fandriam-pahalemana sy ny fitiavana dia andao isika anangana tontolo ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra izay tsy misy fahotana na lalàna. Iray isika, we are one. Misaotra tompoko. Andao isika hivavaka miaraka. Ry Andriamanitra rainay eo izay feno fitiavana sy fahasoavana, misaotra anao zay nanomezanao fahafahana ny amin'izao seminera izao izay mahakasika ny fanambarana androany, ary ihany koa afaka nanotanteraka indray fandinihana lalina ny fanambarana toko 13 izahay. Io boky io izay nisy tombo-kase teo amin'ny tany nakavan'Andriamanitra nandritra ny 2 taona fa nisokafan'i Jesosy tamin'ny alalan'ny fanokafan'ny tombo-kase 7. Misaotra anao zay tamin'ny fijoroana vavolombelona izay nataonao tamin'ny alalan'ilay mpitarika nampanantenaina androany, ary mangataka aminao zay mba hitahinao anay tsirairay avy reto mba hahafahanay rehetra miditra amin'izany fanjakan'Andriamanitra izany, ary ihany koa miaina amin'ny fiainana mandrakizay amin'ny alalan'ny fahazonay ny bokin'ny fanambarana izay lalàn'ny fanekena vaovao. Mangataka izay Andriamanitra mba tsy hisy na dia olona ray azy tsy ino na tsy hahatsapany izany teny izany, ary mangataka izay mba omenao maso afaka ahita, sofina mba aheno, ary fo mba tena hahatsapa mba hahafahan'ny olona rehetra manerana an'izao tontolo izao mahatsapa sy mahafantatra ny fahamarinana, ary mba ho afaka hiasa sy hiaina ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fiainana mandrakizay. Omenay anao Andriamanitra ny voninahitra rehetra ary ataonay izany vavaka izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.